Oloijano anatin'izay vaovao politika izay ihany sika efa atomotra ny fetin'ny Noely sy ny faran'ny Mila miaina ao anatin'ny fetin'ny vahoaka Malagasy na dia efa sahirana ary latsaka katerena aza hoe andriamatoa Jean-Louis Robinson miantso ny rehetra kosa nefa mitenany ho mailo amin'ny fikarakarana sahady ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Nanazava i Jean-Louis Robinson teny Ivandro omaly fa efa manakaiky ny fetin'ny faran'ny taona sy ny Noely. Ilain'ny vahoaka ny filaminana sy ny fahatoniana mandritra izany. Noho izany tokony hisy ny trêve de Noël ary tokony heritreritra amin'ny mpanao politika na ny eo amin'ny fitondrana na tsy ny mba hampifalifaly ny vahoaka. Ary mirary fety sambatra ny vahoaka Malagasy i Jean-Louis Robinson. Volana Desambra tsika izao fa manakaiky ny Noely, manakaiky ny taom-baovao ny vahoaka Malagasy angamba tokony mba hanana sérénité calme ary mba tokony hevitra voalohany ny mpanao politika na eo amin'ny fitondrana na televiziona izay mba hanao izay hafalifaly ny vahoaka Malagasy. Amiko izany tokony mba aleo aloha hisy trêve de Noël politika amin'izao fotoana izao dia samy mirary krismasy sambatra sy taom-baovao sambatra daholo ho antsika rehetra. Raha ny mahakasika amin'ny fifidianana izay ho avy, nanazava izy fa tokony hisy ny fifidianana ary tokony hanana filovaovao ny Malagasy amin'ny 5 Janoary 2024. Napirisika ny rehetra nefa izy mba ho mailo sao hisy indray ny korotana izay mety ho avy amin'ny mpitondra sy ny mpanohitra. Nanamafy izy fa masina ny lalam-panorenana ary tokony hajaina izany. Mety hoatsoatsa ny voan'ny daty satria izy zany efa manao hoe tsy maintsy amin'ity vaontia ary tsy maintsy amin'ny 25 volana Janoary 2024 isika no hanana président asana vaovao na ihany. Inona izany fa ilamy mantoetra raha eto amin'ny firenena na fety na tsy.